Falita foana amintsika ny tokantrano indray tenako mitsidaka ivany alabiarivity manasana antiavana be ihany koa anaraka amin'ny fandarana bet 261 hatramin'ny farany fatotosa soamantsara malmo fisariana fafolo sy ronjaton'ny loto bet miarabana ireo rehetra izay nahazo tamin'izany ny tenako ary aveko tonoina aminao kosa amin'ny valiny fisariana tamin'izany dia ny 2 8 18 30 ary ny 34 maro dia maro tokoa ianareo nahazo tamin'io malo io satria dia misy telopolo sy dimanjato be izao arabaina daholo ary fanototona mendratsika amin'ity anio ity kosa dia 33 millions 861 240 ariary ho hitantsika any amin'ny tapany fahatelo nefa ny fisariana izany totona izany fa zao kosa tsika dia hiditra amin'ny tapany voalohany tsina moa izany fa ny azakaza jovaly eto amin'ny bet 261 mialohan'ny rosotsika amin'ny sopapa dia atotranao ny valiny azakaza jovaly omaly. Bien en deuxième position, Talvini va s'imposer le 2, deuxième place pour le 6 Goderville, le 11 Linardo sera ensuite troisième, photographie entre deux autres atouts de Stéphane Cyrilis, le 3 Repléniche et le 9 Allakovia pour la quatrième. Salut tout le monde, c'est Vayav Sheila. Bet 261 gagné, ça fait du bien. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo sambatrery ny kosa tsika ao amin'ny rapitao dia ho tanteranao Claire Fontaine prix du pont au change arahantsika amin'ny teloraratsaka folo eto an-toerana course plat 1400 mètres moa izy io lalaovintsika amin'ny réunion 1 course 6 sovaly efa taonany mahery daholo mifanina neto code à droite ary 13 partants. Indroara mbaza tolotranao dia numéro 1 ahitana ny Pierre Charles Boudot, ny 7 kosa dia Théo Bachelot. Ny belle chance tsika dia numéro 11 Boisseau, ny 12 Stéphane Pasquier ary ny 5 Michael Barzalona. Ny autre tsika dia numéro 3 Eddie Adouin, 9 Aurélien Lemaître ary ny 12 Bleu. Ny délaissé atolotranao kosa dia numéro 8 Tony Picon, ny 4 Perrette ary ny 13 Alexis Batel. Ny favori antsika ao amin'ny rapito dia numéro 1 Pierre Charles Boudot ary ny 6 Christian Demoureau, ny 7 kosa manaraka azy dia entiny Théo Bachelot. Ny coup de cœur antsika ao amin'ny rapito dia numéro 10 Maxime Dion ary ny quintet type antsika ao amin'ny rapito avy aty amin'ny bet 261 dia numéro 1 5 10 6 ary ny 2. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Toga eto amin'ny tapany faharoa antsika klasy fivaviteny fanatanjahantena na ny sportivette eto amin'ny bet 261 atolotranao rony sombotsombo match izay azonao lalaovina dieny zao fa kosa mbola amin'ny 30 ireto match ireto mandeha afaka manjiry fanitapakila ianao dieny zao fa misy moa ny fiovaovan'ny kody isan'andro atomboko amin'ny Bayern Munich fandona amin'ny Fortuna Düsseldorf eto tsika dia misafidy ny match nul. Faharoa kosa dia Wolfsburg ifandona amin'ny Eintracht Frankfurt eto atsika dia maka ny Wolfsburg.
Any fahatelo dia Erta ifandona amin'ny Augsburg, eto kosa sika dia makany Erta. Any fahaefatra sady farany dia FC Schalke ifanandrana amin'ny Werder Bremen, eto sika dia makany FC Schalke. Raha nandro FIFA mpitombona ary ny continue izy ireo dia mameny isa 61,54 na mpitombona ilay vola iray ariary izay narotsaka ao dia nahazo sika ilay vola 615 400 ariary. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo antsika to klasy vavy dia fisarihana ny Combicagnotte 535 izay adinany totona 33 861 240 ariary. Tsy andrelantsika to klasy vavy fa ireo sovetrana fisarihana izay eo mba fanaraha-mason'ny police des jeux ary ihany koa ireo mpijery eto amin'ny Casino Fimaroli Ndawary. Ny voasaka voalohany tamin'ny teny ity dia larina fahafito na numéro 7. Ny voasaka manaraka kosa dia larina voalohany na numéro 1. Ny voasaka fahatelo dia larina fahafito ambin'ny folo na numéro 17. Ny voasaka fahaefatra dia larina fahaenina ambin'ny folo na numéro 16. Dia ny larina fadimy amin'ny telopolo ary na ny 35 na marina fisarihantsika tamin'ny teny ity avy eo kotononona aminao valiny fisarihana dia ny 7, 1, 17, 16 ary ny 35. Raha toa ianao nahita ny saroa dia efa nahazo lela vola 4,000 ariary raha telo kosa no hitanao tao anatin'ireo dia nahazo lela vola 4,000 ariary ianao ary raha toa ka 4 no hitanao dia efa azonao lela vola 7,000 ariary raha tokoa moa ka izy 5 no hitanao dia efa azonao ny totona 33 861 240 ariary. Aza dinoina ary fa azonao atao tsara moa ny manjifa ny tapakila eto amin'ny bet 261 amin'ny alalan'ny Orange Money tsindrio ary dia 144 dièse dia araovetrany ny tourmark. Na ihany koa ianao te hilalao mivantana miaraka aminay na amin'ny firiora izany na amin'ny firiora dia misy moa ny site web ny bet 261 ao anatin'ny trankala www.bet261.mg dia izay indray ato klasoko vavy no amaranana ny fandarantsika tamin'ny teny ity makasitraka mankatelanao anefa nanaraka amin'ny fandarana hatramin'ny farany ary mametraka ny veloma mandra-piona ao amin'ny rapiso izao indray veloma tompoko www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance.
Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.